Ianao koa ve vaovao amin'ny sangisangin'i Tsiaro e! Talentany io. K'izy nge ohatran'ny tezitra be zany e! Ka tsy faly mihitsy aho ka! Fa ahoana akia? Zany fa tsisy dikany zany. Tsy maintsy mifanampy hatrany tsika fa ianao ve misy foana ny asa ho anao. Azonao? Hay! Tratrako ty! Hum! Zao ny hoe mpianadahy mpianadahy! Zao fotsiny teneniko an-dry Zarasoa a! Raha ohatra ka vola sy harena no tadiavin-dry, tsy maninona, teneno aho fa omeko. Mangina ianao. Vady aman-janak'ialahy zao ve lesy dia ndeha ho ataon'lah ambanin-javatra ary fantatr'ialahy tsara ny misy azy fa za fotsiny no ampiasoan'lah eto. Humm. Tsy hitako intsony izay teny lazana aminao mba hinoanao fa tena tsy hitako izy oa. Mba vehivavy lehibe ihany fa aza manao fihetsika ohatran'ireny. Tsy raharahako. Sady amin'izay tsy mba olona hafahafa hay fa olona ohatran'ireny. Tsy adve ireny amiko. Fa ohatran'iza le adve tadiavinao? Ho avy izy rehefa zay no ilainao. Fa ianao mahatakatra ny retraretra? Tsara! Za aza vingavingainao kely a! Samy mana problème ange na za na ianao e! Ko maninona raha zarasoa foana ny arovanareo? Efa hita izao nenazy fa tetika tsara petrapetraka. Azafao fa tsy azoko. Eritrereto kely fotsiny hoe hitany fa mbola sarotra amintsika ny hiverenana any amin'i papa dia alefa any sesitany any ambanivohitra any. Ary ahoana no nahitanao ny tranoko? Ah, hitako niditra tato ianao dia narahako. Hum, fa mahagaga koa izany. Vola izy hanohizana ny fianarany ah. Dia fanampiana an-dry. Hum, ary ny ankoatr'izay hono inona? Sao dia mandria kosa ary ny diso misaina lavitra loatra dia lasa mamorona. Ary dia efa miomàna fa ho taizan-dreny kely ato ho ato. Ataova sérieux ma. Za anie tsy misomonga anao amin'izany e. Fa olona manan'olana aminareo ve izany sa. Hum, olona mpanararaotra, mpanao tsindry hazo lena. Tsy nisalasala akory izany mamono, tena marina. Koa tokony manao fiarovan-tena ange nareo raha izany e! Ka ianao koa nge misy mahita ireny makany amiko ireny e! Normal be zany. Humm, tsy mino an'izany aho e. Ody lesy ry Mahefa. Hay kosa efa tsara compagnie lah, hitako ny manadino ny namana a. Manao ahoana tompoko? Manao ahoana ianao? Marisa mipetrapetraha, mipetrapetraha patron. Miala tsiny aloha fa ohatran'ny manimba feeling e. Dia tsy hiresaka mihitsy izany ialahy? Kizaiko! Izany efa henonao izany izany ko inona indray no lazaiko anao? Henoko fotsiny izy niresaka ny anaran'i Tsiaro. Dia izay izany. Tadiaviny ho vadian'i Tsiaro. Dia hanaiky an'izany ianao? Rangahy antitra be iny. Dia nanaiky ianao, nanaiky tamin'ny fo, nanome izay rehetra nananao. Dia nitia anao, nitia tamin'ny fo, tsy fantatrao ny tantara taloha. Diso lalana ianao, diso lalana ianao, niatsampy tamin'ny hazo tsy fantatra, ny lasany rehetra ankamatatra. Diso lalana ianao, diso lalana ianao, toky ankamorana dia natamana, indrisy ratsy fiafara. Mandroso dia mipetrapetraha anao. Misaotra. Fa hono hoa, nampitondra hafatra anao ve Mahefa? Aa ka. Za mihitsy no manana resaka ho atao aminao. Hay e! Lazao ary fa mihaino aho e! Miala tsiny fa tsy hoe tsy mahalala fomba akory an! Fa mba te hahafantatra bebe kokoa ny fifandraisana misy eo aminareo sy Mahefa aho. Fa angaha moa izany tsy nampahafantariny ka? Niteny tamiko ihany izy fa tsy dia mazava amiko loatra. Mpiara-miasa izahay ka! Izany koa ve dia sarotra be taminy nanazava an'izany taminao e? Eny e! Haiko nge hoe mpiara-miasa nareo e! Fa te hahafantatra an'ilay disadisa misy eo aminareo aho. Miditra lalina mihitsy ange ianao izany e! Sa efa vita angaha hono ny divorce an'i Mahefa no miditra lalina ramatoa kely? Humm, tsy izany kosa e! Mieritreritry ny hiara-hiasa aminy aho mantsy, dia izay no somary souci keliko. Otry! Ka maninona ary tsy izy no anontanianao an'izany ka? Sa sao dia alefan'i Mahefa handrebireby ahy fotsiny ary ianao ity? Aleo ary tonga dia tsoriko aminao ny marina e! Ilay olana misy eo aminareo sy Mahefa no tena tiako ho fantatra. An? Fa iza moa ianao no hijabajabaka amin'ny aferako e? Mety ho mpiara-miasa aminao. Sao dia heverinao fa zazakely vao omaly ary ka laingolaingoinao dia hijabaka. Tsisy idiranao ny fiainako aho fa izay ifanarahanareo sy Mahefa any. Ah, ohatry ny ho lany lera amin'ny olona tsy azo ifampiresahana koa. Aleo angamba ny handeha fa ohatry ny diso adiresy koa ny fanampiako. Aa. Ah, hitako ny varavarana ka. Fa inona ary ity be fo kely ity e? Ka ianao ohatry ny olona sarotra ampiana ko. Ssy! Petraha aloha ianao e! Izao kosa anie e! Ny olona affairiste izany n'iza n'iza tsy maintsy mailomailo foana. Eny e, fa na dia izany ary tokony ho fidifidiana ihany koa ny olona tsy ho azo atokisana. Ssy! Aleo izany ho any e! Fa izao, mba lazao ahy aloha izay fantatry ndry mahakasika ny vady aman-janak'i Mahefa. Izany lalana ahitanao an'i Tsiaro. Hum? Hazavao tsara hoe? Miantso foana ange ny vadiny e. Dia maninona? Piste azo trandrahana tsara izany. Na Mahefa ary ange tsy miresaka amin-dry zareo e. Dia ino an'izany aho manko aminao hoe ny vadiny ary tsy antsoiny dia ianao ny andeha handaniany crédit. Tsy matoky an'i Mahefa intsony ny vady aman-janany. Ka za koa tsy mahatoky an'izay resa-be anao izany e! Sao dia irahan'i Mahefa fotsiny ary ianao aty hamono afo aty amiko aty? Tsy marina izany ka. Na ny nahitako an'izao toerana misy anao izao ary nge tsy niresahako an'i Mahefa e! Ka ohatrinona ary no omeny anao fa omeko anao maimaimpoana e! Fa sao dia heverinao fa vehivavy farahidiny ary izao vehivavy izao? An? Ka za koa tsy adalainao ny amin'izany e! Mandehana ianao mandehana fa mandany andro ahy eto fotsiny. Andeha mihitsy ka! Sandosandoka mandreraka tsy. Tsy haiko aloha nareo na hino anah na tsy hino anah a! Fa tena sarotra be mihitsy ny situation misy an'i papa amin'izao. Inona indray izao ilay tian-dry hahatongavana amin'izany? Ka tonga tany amiko izy, nitaraina be mihitsiny. Tany amin-dry? Ahoana koa ny fomba ahitany ny tranon-dry? Eny tokoa a! Koa za koa ara mba gagako. Izy efa teo am-baravarana no hitako. Lazainy fa hoe tazany hono aho dia narahany. Izany koa ve dia mba ho marina? Humm. Mety efa misy zavatra namahamahana azy matoa izy nanara-maso anao ohatr'izany. Ie, tena mety izay mihitsiny. Dia hono hoa, inona no nataony tany? Ohatran'ny hoe mitsikilo ankolaka izany izy. Dia ahoana koa akia izany e? Ka izy anie an, tonga ao izy dia mijerijery ny ao an-trano izy. Dia sady manontany hoe za irery nga hono ny ato? Nefa anie za efa fantany hoe mipetra-drery e! Tena efa tafahoatra mihitsy kay izany zavatra ataony izany e! Sady izy ary an, manontanintany be anah momba anareo. Dia mibaradaka dia mibaradaka koa izany ndry io? Efa saika. Oka akia, oka anio, oka. Fa ahoana? Tena tetika anjonoany an-dry anoroan-dry misy anay mianaka. Fa tsy hoe fitiavany anareo ve? Hum. Raha ohatra ve akia ka tiany izahay dia ny zanany no andeha atao sorona hanavotany tena, fa maninona izy raha nitady solution hafa? Mailomailo ihany ry. Za mba samy za mba ato an-trano indray ny henjana a! Nareo anie tsy mahita ny fisianay fa tsy ato lava e! Humm! Dia mahagaga ahy lesy izany resak'elah izany. F'inona isan'andro elah maka vola aty amiko aty? Ary mahagaga ahy an! Tsy misy izao na mba chemise iray ary voavidin'ny lako tsy hitan'lah ahoana. Sy efa ataonao hotely fatoriana sisa ity tokantrano ity. Otre. Fa inona lty ny vola anaovan'lah ny sitrapon'lah raha tsy miasa mafy ah? Ianareo kosa angamba efa asa mifangaro zavatra hafa mihitsy ko. Zany le tena mafy ny fiainana. Ary ataovy ambanin-javatra ihany io fianaran'lah io hoe tany laza ny aoriana any a. Zany lesy zao a, zao ny toerana misy ahy. Tsy mandry andro tsy mandry alina. Eny e, ekena anie hoe mafy ny fiainana e. Ny revy koa tsy ritra, sady tsy mifidy taona. Fa maneso ahy mihitsy ve lahy ty e? Ah, mba milaza ny marina fotsiny aho. Tsika samy bandy nge zao ny eto e. E! Ary za tsy lamboto ohatran'lah ka vingavingain'lah ohatran'izany a! Fa akoho lambohatra. Ha! Tsara. Ataovy lisitra izay zavatra ilain-dreo fa ampitondraiko an'i Tsito. Mbola tsisy ka. Any ange akia tsisy mpivarotra e! Fa na misy ary tsy voatery ho hitany daholo ny zavatra rehetra. Fa any aiza aloha ity resaka ity fa tsy azoko. Any ambanivohitra ry Zarasoa ko aiza indray ary. Fa iza ny tenanao fa ho any tsy aho? Azafady a! Fa vita vava be ohatr'izany mihitsy moa izy ity. Ka izy ity koa tsy vitan'ny fanerena fotsiny tsotra izao. Fa manana hevitra izany ianao io? Tsy avelako ho lasan'ny olona izany ry maman ny fahasambarako a. Hazavao fa tsy azoko ny tianao lazaina. Mahazo amiko ange lahy ry Kevin e! Tsy hitako nge izay tokony hahatezitezitra mpiakapiakatra anareo eo. Sipa kely ireny ary vitanareo ny mitondra anazy an-trano ato sady amin'izay ny hazako ihany no tazanareo. Ka aleo ny aty a ho tonga amin'izany. Rehefa miala any lahy dia izay no efa raniko. Aleo elah lozan'ny omby mihahaka eo. Eny e, tiako ihany anie ilay izy e. Ny amin'izay izay mba hitako dia mba jinjainareo dia izay mba azanareo mba giazako koa. Voltaire. Fa inona mihitsy moa no tena tian'lah ty hahatongavana e? Ohatran'ny mety amiko ary ilay sipa kely hitako nanao stage tao aminao indray andro iny e. Tsa. Rediredy le ty. Fa ohatran'ny tsy hitako intsony kiala. Fa ahoana fandeha? Fa elah ve moa izany ny asan'lah ty an dia mitsikilo an'izay olona mivoaka sy miditra ato amin'ny biraoko ato fotsiny? Aa mba sendra hitako fotsiny e. Omeo anah koa ny tact an'iny ry papa. Nofy izany letsy e. Izany akory dia tsy hisy. Dia sy hay akory nareo ilay tia tena be tsy. F'inona anefa no tokony hidikidiran'lah amin'izay vie privée-ko any e? Izay mahasoa amin'ny fiainan'lah atao fa tsy lozan'lah manenjika vehivavy eran'ny tanàna fotsiny. Tsy hainareo izay nanambitamby an'azy dia tsy tamana izy ka. Marenina e! Aleo indry angamba tezatezay kely aloha. Tsa! Fiainan'lah ra tsy hitan'lah izay hanaovana azy, kilingilingy hitaiza zanak'olona. Ary afarako tsara koa lah a! Ataovy izay hahasoa ny fiainan'lah manomboka eto fa tsy laiko midimiditra amin'ny fiainako lah. Tsy mba azo ifanarahana mihitsy. Tsy. Fa ny tokantranontsika ko? Sa efa tsy miditra ny saina intsony koa izany? Tadidio tsara Tsiaro an! Tanjona niarahantsika sy ianao nanao izany Fa tsy hoe hoentina fo be fotsiny ohatr'izany. Enao mihitsy no entin'ny fihetsem-po diso toerana. Manaiky izay tenenin'i Zarasoa rehetra. Tsory amiko fotsiny ary e, hoe hanaraka ny tenin'i Lily ianao. Hody! Ka tsy ho avelako ho lasan'ny olona izany mihitsy papa. Fa angaha iny zazakely aminao ka atahorana hoe hisy hangalatra? Sa efa te hanambady an-dRabiry? Aza miteniteny foana ka! Ka tsy maintsy izay ny zava-miseho ry Tsiaro a! Aiza ny alalanao na efa niova izy any? Eritreritrin-dry izany. Inona moa no tsy efa nataon-dry na fihetsika na fiteny? Fa nanova ny hevitr'i papanao hanambady an, hanery anao hanambady an-dRabiry izany? Manaraka an'izay, tsy mba dinihanao akory ny zara soa, mitady ny hevitra rehetra hanampiana hamahana olana aminao. Noraharahianao izany? Tena vaky ny lohako ka. Reraka ny saiko, tsy hitako intsony. Tsy hay intsony hoe iza ary izany no tokony hinoako. Tsara. Tadidio tsara an. Ny olona rehetra mety hamitaka anao. Fa izaho reny niteraka tsy handatsaka anao an-davaka mandrakizay. Mandroso patron, mandroso mipetrapetraha. Ary ianao koa dia tsy mba mampilaza hoe ho avy ko. Amin'izay misy omanan'ny lahy tsara hoe nafenan'ny lahy ny tsiaro. Sy aiza kosa e! Olona ohatranao zao ve dia tsy mba raisina amin'ny fomba mihaja? Aza mampiresaka eo letsy fa tsy. Hita fa marina izany ka. Eh, ka inona vaovao patron? Hum, mahagaga ahy zao an. Ohatran'ny mangingina izany ato amin'ny lato fa lasa aiza daholo ny olona? Eh, tsy hita fa za irery nge no ato e. Za irery dia mba mpanampy anankiray. Humm, ialahy ity dia tsy lany lainga mihitsy ry Mahefa a. Tch! Za aza ampiresahan'ny lava tsy. Ka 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 mahazo savaina daholo aloha ka mandainga fa hita marina zany. Tsy maninona raha tsy matoky ahy ianao savoa daholo any. Za irery no ato a. Eny hoa. Dia nalefan'lah aiza zany tsy ary? Nalefa naka sisiny? Aiza kosa e. Za raha kao zay misy anao mba tonga aty dia amizay mba hitanao tsara ny tena marina. Tch! Aiza moa letsy ny ahalalako an'izay alehan'lah isan'andro any e? Patron a! Raha hitako ve no sa tsy efa hitanao ohatran'izay e? Tch! Zao fotsiny letsy e! Za aza anaovan'ny lisany menakavy cinéma fa mandreraka be aza ny zavatra izany. Tch! Ka, ka, patron a! Ka, ka tena marina ange zany, tena tsy hitako izay mba, za koa aza ange mba malahelo ny tsy mahita azy, tena marina e! Zao a! Rehefa tsy hitan'i lahy intsony izay ho atao sy vahaolana amin'ity zavatra ity, dia miomàna lahy fa hikorotana ity toe-draharaha anankiray ity. Fa tsy azo atao an'izany kosa e! Aleo rangahy mba izay marimaritra iraisana no tadiavina a! Marina e! Hum! Izany aloha ilay ity dia tsy hisy e! Ataovy fady ohatry ny anabavy izany resaka resahan'i lahy amiko izany. Mba azafady patron. Fa rehefa tsy azo alamina moramora ilay isan'ny mianakavy a, dia mifankahita isika. Voaray an'lahy izay. Izany ve? Tsy hitako intsony ilay sakitsito izay hanaovana an'i Tsiaro a. Fa misy inona indray angaha e? Tia izy mankahala fahatany an'i Zarasoa tiako. Mbola resaka tsy fatokisana azy ihany izany e. Tena aleony ara mino an'ilay nenitoany. Nefa anie fantany tsara ny haratsian-toetran'izany vehivavy izany e. F'inona anefa no mahatonga an'i Tsiary manao an'izany e? Dia mbola lazaiko anao fa hatramin'ny fanampiana ataon'i Zarasoa aminay ary dia ahitany ambadika. Izany hoe tsy ho any ambanivohitra indray izany izy? Hatreto aloha dia izay, mbola miziriziry amin'ny heviny. Fa ilay olana amin'i Zarasoa izany inona marina e? Manadala ny rainy hono, haka ny toerako. Lasa lavitra kosa angamba izany eritreritra tsy aro izany ka. Izany ange ry Tsito no tena mahakivy ahy ohatran'io e. Dia inona izany no ataontsika? Lasa ny eritreritro hoe tsy haiko raha mety an, fa te hiteny an'lah hoe maninona raha elah indray no miresaka aminazy, elah ange atokisany e, elah tiany, marina e. Eny ary e, tsy mampanantena za fa ho ataoko ary. Misaotra lesy Tsito a, tena sahirana irery aho raha tsy teo elah. Zavatra kely izany ve dia isaorana e, izay kely vitako koa no ataoko. Tena tovolahy mahafinaritra ianao, marina. Tsara fa tohizo. Mba mahatsiaro koa nama tsy. Soa! Soa! Ahoana to? Mba hitondray rano kely aty aho e. Io. Ela be e! Ho avy! Ity ny ranonao ramose a. Otry. Fa tsy salama angaha ramose izany? Ah! Tension-ko no ohatran'ny niakatrakatra kely. Hum. Henonao nga le resaka teo? Tena miala tsiny aloha ramose fa tsy nanao fananiana heno ny resakareo aho. Fa ato koa hatramin'ny mangingina be izany dia mafy be dia heno daholo. Hum. Tsisy hadisoanao izany ka. Iny le olona niresahako anao. Hum. Dia zanakao izany ilay tedaviny? Ie. Zanako vavy tokana. Dia ataony inona hono ramose? Hovadiana hono. Mandrekako? Lahy antitra be efa mila ho dadabe an'ny zanakao iny ve no hanambady an'azy? Zany indrindra ange ry soa no tena olana atrehako e. Tena marina. Tsy hitako intsony izay tsy nite- izay asiako ny tenako a. Izy mianaka koa tsy hita be ny any. Dia raha hitanao izany izy mianaka dia omenao an'azy any? Raha tsy inona ako. Izy ihany ange mba vato- mba zanako vavitokana hoa e. Izy ihany no naterako. Koa raha ny fihetsik'ilay rangahy iny teo aloha, raha hitany teo ny zanakao dia tsy namelany mihitsiny. Tsy namelany ahoana? Nalainy an-keriny ko. Tssy! Koa raha tsy inona ko. Aiza koa nisy hoe tonga dia haka an-keriny imasomaso eo. Sady tsy omeko na n'inona na n'inona izy. Raha za ramose aleo vady aman-janakao ho any ihany. Matoa mantsy izy mbola tsy hitan'iny rangahy iny hatramin'izao a, dia efa tsara hafina tsara izany. Hafa ange ny mahazo Harisoa e. Ny eto tako izao mihitsy no tena ilana ny. fiombonam-pon'ny ankohonana. Ka ianao ary ity tsy mahita vahaolana akoriko. Ka izany ange mba ilako azy ireo eo anilako e! Mba hanampy ahy. Hay hanampy anao? Raha tonga eo izany izy dia hanampy anao hamaha ny olanao alefanao any? Sanatria! Tsy omeko viravirain'ny olona tsy vanona ohatran'ireny ny zanako na na ialany aiko manontolo aza. Tsy avelako, tsy omeko. Dia mitazona an'izany teny nomenao izany ve nefa ianao raha tena tonga eo tokoa izy? Indrindra moa raha hoe tena tsy mahita vahaolana mihitsy nareo. Tena mitana ny teniko ry Soa. Nataoko aza efa nanenenana. Marina e. Humm. Botabota kely hono tsy ary miverina valy. Voky mangahazo. Avy aiza izany teneninao izany? Fa nambavoatra ka. Mahafinaritra anie ry Tsiaro ny miaina ao anaty natiora izany e. Dia ndana izany ialahy mandeha fa izaho tsy handeha. Eo. Hamangy anareo any mihitsy aho rehefa misy fotoana. Azafady a! Tsiaro indray tsy miditra amin'izany. Fa ahoana angaha? Tsy mazoto aho ko. Kamo. Nefa anie ry Tsiaro tsy ho an'iza no anaovanay an'izany fa ho an-dry. Ho anà hono sa fanombana an'i Zarasoa? Ka rehefa hita kosa ve hoe hevitra mety tsy tohanana? Dia tohano eo izany ny hevitrareo fa za koa manana ny safidiko e. Dia inona ary no safidin'i Tsiaro? Hijanona ao. Dia ahoana izany raha hitan'i Rabiry e? Mpamosavy mandeha alina anie akia misy mahita ary e! Mainka fa hoe ndry tedavina io. Vahaolana hafa tsy hita Roso a! Tena tsy mazoto amin'izany mihitsiny aho. Tsiaro ô! Ampandefero noho ny ampondria dia ny masoa jerena. Eto tsy misy hoe momba an'iza na momba an'iza fa hitako fotsiny hoe mety ny hevitr'i Zarasoa. Izao ry Tsito a! Rehefa hoe tsy mety aminà intsony ny fipetrahanay ato dia teneno fotsiny. Tsy hitako anie izay mampiasa saina anao mitady an'izao vahaolana rehetra rehetra izao handefasana anay e! Za kosa anie tsy ary tsy nieritreritra an'izany e! Raha izany no nisy a! Dia efa tamin'ny voalohany izany tsy nandray anareo mianaka. Ka ny an'lah anie ny olona efa hoe tsy mazoto dia forcer-na fotsiny e! Azafady ary e! Tsisy hevitra ambadika izany ilay izy fa fitsinjovako an-dry fotsiny. Ha! Madame Lila, mipetrapetraha anao. Misaotra. Misaotra. Ataovy jus kely kely ana. Fa raha ireny nataonao tamin'ny farany ireny kosa aloha Rabiry a, dia tsy tokony ho tonga taty intsony mihitsy aho. Aza kosa e! Ialana tsiny be dia be aloha fa ireny no atao hoe fo rano mafana e! Sady za koa anie tena efa crise mihitsy amin'ny ataon'ilay mahefa e! Ka inona ary no atao izao fihaonana tampotampoka izao e? Humm. Tsy izany aho fa rehefa tena nandinika lalina dia lalina aho dia hitako hoe mitombina be ilay resaka ao. Hoe? Tsy misy afa-tsy ianao ihany no piste ahafahantsika mikaroka sy mahita ny tsiaro. Nareo lehilahy tony nge hoa mahagaga ihany indraindray e. Sarotra ampiana loatra. Ssy! Zay indray ianao ry Madame Lila a! Za kosa ange efa mba manantena anao mafy mihitsy izao e! Ka lazao ary izay fanarahana ahaizako ny fahavononako e! Raha ny amin'izany indray aloha, teneno aho izay chiffre ilainao dia omeko. Mahafinaritra kosa amiko. Inona indray moa no mbola iandrasana fa tonga dia vonona avy hatrany? Tsotra be izany e! Ny ahy izay mamadika ahy, fahavaloko, ary tsy hamelako hatramin'ny farany an! Tsisy atahoranao izany Monsieur Rabila. Tonga soa. Ahoana ihany ny hevitrareo mianaka? Manahirana akia ry Zarasoa. Hum. Tsy mazoto? Zaho aloha tsy handeha e. Mamono tsy haiko. Ohatray. Ndry mihitsy nge akia no tena mila arovana e! Maman moa ataony inona? Raha vodi-tsobika io vavako io efa atataka hatraty mihitsy amin'ny fandresen-dahatra andehanana fa ny ataony ihany ny ataony. Sady ny any aminay nge akia tsy tena hoe ambanivohitra be fa efa mba mivoatra ihany e! Raha izany no mampisalasala an-dry. Nisy niteny an'izany angaha teo? F'inona fotsiny ary izany no tsy mampazoto an-dry e? Tsy tiako hilaozana fotsiny papa anaiko. Dia tapa-kevitra ny hody ihany izany dry? Ie, rehefa tapa-kevitra dia miomàna tsara izany hanambady lahy antitra. Shh! Ny endry maman kosa izany foana. Ka tsy maintsy izay ny zava-misy ry Tsiaro a! Nenao nge alaonao mihaino vavan'olona toy izay mitsinjo avenir e! Hum, fa vavan'olona ahoana? Hitan-dry, ny olan'i Tsiaro tsy ny ho any ambanivohitra fa ny poizina ataon'ny nenitoany ao amin'ny lohany ao. Fa nataony inona akia ndry? Fa drokitrokina ange fa lazainy misy vadikelin'ny rainy ao e! Izany kosa aloha dia tena lainga marivo tototra mihitsy e! Ao ary tsisy olona mandalo ao fa tsy izy ihany. Fa ndry izany lasa biby? An? Tsy azoko ny tian-dry tenenina. Zarasoa, ianao mihitsy ange izany tenenina izany e! Maninona tsara? Tena vehivavy tsisy saina mihitsiny. Eh, ilona aty amiko indray zany ny ratsy ataony. Ary hitako moa izy marary fo be isaky ny mahita anah. Marary fo ahoana koa? K'y izao efa miseho ho tompon-trano mihitsiny. Tsy mataho-tody akia ny vehivavy iny. Mahatsiaro aho. Matokisa akia ndry anah. Ohatran'ny raiko ange ny andraisako an'iny e. Efa saika tsy hiteny anareo ihany aho. Fa iny vehivavy iny mihitsy no manana tanjona hafahafa amin'izao fahalasanareo izao. Efa ela mihitsy akia iny ny ratsy loha taminay a. Tena marina izany. Fa za akia ry Tsiaro a, tsy mpamadika namana izany aho. Izay hamahana ny olanareo izao no tokony heverina. Sady efa ho lasa lavitra ny raharaha. Fa ahoana akia? Ka tonga tao nge Rabiry e! Dia nitady an'i Tsiaro izy, hoe sao dia afeninao hono. Dia ahoana hozy Mahefa amin'izany? K'izy ary mba niezaka nandamina ihany niteny hoe tsy ao Tsiaro, tsy hitany. Fa tsy nanaiky mihitsy ny Rabiry fa nandrahona an'azy indray ary no nataony. Tena mampalahelo ahy reto le vadiko. Nitaraina mihitsy aloha izy e! Hoe tsy mba misy anareo mianaka afaka mitady vahaolana miaraka aminy hono. Hitady vahaolana hono sa hitady an'i Tsiaro hamaha olana? Tsy izany kosa akia! Izy ary efa tena niniana mihitsy ny hoe raha mahita an-dry hono izy an, dia tsy omeny an-dRabiry ndry na hamoizana ny ainy aza. Tsy haiko aloha izay hevitrareo mianaka e! Fa tena mampalahelo izy eo. Amin'izao mihitsy angamba no tena fotoana ilany anareo. Ianao mihitsy angaha za miteny aminao. Za miantsoantso anao. Misy ino ma? Malalaka koa ny lalagna io. Lalana iarahana ihany io. Dia magnino? Nga mbola tsy afaka ihany fonao? Adala moa anao? Sa tianao ho faty za? Ko afaka fonakà za mbola mahavita miresaka aminao karaha ty? Ianao koa tsy mba manao resaka matotra re. Sady ndana koa anao mandeha agny e. Za nge mba te hiresaka aminao e. Zavatra tsisy dikany ohatran'ireny ve lesy dia ambany lany fiarahantsika. Ino? Ratsy toetra anao ty e! Tsisy dikiny aminao zany tsy fagnajagna olo karaha regny? Za tsy manao an'izany. Zara ny darohany tamin'iny. Tsy nampoiziko. Heveriko mba efa niova anie ianao iny iny e. Diso fanantenagna mihitsy za ka. Efa niova za. Tsy mahatsapa anao nga zany? Refy maso karaha mba niovaova izy. Nefa ambadika agny, lombolombony teo. Ka fitiavako anao daholo zany. Za aza ampidiro anao amindraigny e. He, ino idiran'ny fitiavako amin'adinare a? Hein? Karaha viko mianakavy mihitsy no mitsapatsapa ny lohako. Tsy azoko. Nagnino anao ma zare? Ka tsy zakan'ny foko nanaovan'ny zareo anao. Anao ty lesy comique a! Na za tompom-bantagna ary tsy miady amin-jare ke! Magnino ndraiky anao olo ambadika agny tia miditra am fiaignananakahy? Za koa mikomandy fiaignako e! Koa misy raha tsy tiako ataon-jare za mivôlagna amin-jare fô tsy anao mihitsy. Ka mifona aho raha ohatra ka tsy nety tamin'lah ny zavatra nataoko. Zany e. Izy ity moa vitan'ny fifonany karaha zegny nino an? Kôfa matoucher anao zegny koragna de efa ajanona an? Ianao kosa mba ajanona any amizay moa. Io tsy ajanogno zegny. Fô zao raha volagniko aminao nino e. Tsotra fô. Azonao? Za tsy mahavita miaraka amin'olo tsy mahay magnaja tegna karaha anao io. En plus, olo hafa koa mbola tsy hajainao. Lasa za fô maloto am tanagna ty. Asa mazava aminao zany? Azafady moa lesy e! Azafady. Aha. Azafady. Papa! Mahefa! Ça va, ça va. Tena mifona aminareo menaka avy nataoko taminareo. Marina, tsy fidiny ahy ange ireny e. Tsy fidiny ahoana e? Tsy ianao ve no nanery an'i Tsiaro handeha niaraka amin'iny? Sa voatery aho, voatery efa zanako tsy ameko an'izany mihitsy. Tena marina ve izany Mahefa? Tsy alefanao manambady an'i Rabiry intsony izy izany e? Zandry papa. Jereo any, jereo any ianao. Tsy ameko azy mihitsy ianao, zanako tiako nge ianao e. Tsara izany Mahefa. Fa na za koa ary ange tsy hoe tsy fitiavako anao na tsy firaharahiako anao nandaozako ny tokantranontsika e, fa fiarovako an'ity zanako ity. Tsara. Fa tena mety koa nge le fanapahan-kevitra andraisinao e. Ianao aza mba nahay handray an'izay fa raha izaho angamba raha tsy niady tsaiko, marina tena nahavanon-doza mihitsy aho. Lazaiko fa tsy tian'i papa intsony anie izaho e. Tiako ianao anaka, tiako be ny zanako. Za nge tsy manana afa-tsy ianao e. Ary efa mba naloanao ve izao ilay volan-dRabiry rehetra rehetra? Ie, efa nomeko, tsy mandray izy e! Efa nomeko fa tsy mandray izy. Fa ny azony hoe ny tsiaro ihany no mbola tadiaviny. Dia tsy maintsy manambady anazy ihany aho izany e? Ah, tsy avelako an'izany, tsy avelako hanambady azy anao. Tsy meko an'izany ianao, na dia hamoizako ny aiko aza. Tsy ve- tsy avelako potehiny ny hoavinao. Fa inona anefa no tena mahatonga anazy hanery anao mafy ohatran'izao e? Terena e! Potehiny hono ny fiainantsika raha vao tsy manaraka ny sitrapony. Fa angaha izy ity tany tsisy lalàna natao an'izany fotsiny? Ka ny azy tsy efa tetika efa maty paika tsara ange ny azy e! Efa tsara lahatra tsara ny tetika ataony. Hum. Maninona ary anefa tsika raha milaza ny marina any amin'ny manam-pahefana e? Dia avy eo izy toriana. Shh! Ka raha marina tsisy porofo ange dia hanao inona e? Tsisy dikany tsy angaha manaporofo. Na dia marina aza ny antsika. Fa antsika izany nanana vola be mihitsiny e. Ie, fa efa navelany ihany. Tetika hafa mihitsy anie nenazy raha izany e. Ka izany ange e. Ka inona ary izany ny ataontsika e? Sa ve hionona amin'izao fotsiny? Aha. Tsy mety izany fa tsy maintsy mivaha- mitady vahaolana tsika. Raha izany mantsy an, tsy haharesy lahatra azy mihitsy tsika. Marina e! Manjary tena mihatra aman'aina ny valifaty ataony raha vao manaraka an'izany tsika. Ka tsy hitako izany izay hevitra ko. Hono aho fa hono aho. Mbola manao anao tsy hita amin'ny fipetrahanareo aty mbola tsisy olana? An? Ah, ka. Izy anie tsy maninona e. Zany? Kay. Fa inona anefa ny eritreretinao? Ah. Nieritreritra hoe maninona moa raha ohatra ka hoe mbola mijanona aty ihany nareo de aleo aty mihitsy e, sady ny tranontsika any nge efa tongavan-dRabiry any e, efa hitany, de aleo nareo aty mara-pitady hevitra hafa. Tsy haiko e, mino aho fa tsy maninona amin'izany Tsito a. Ay, fa aleo za mandefa vola ho anareo de andefasako vola nareo an, de andefasako vola koa Tsito mba mba hikarakara anareo de mba mba milamina nareo. Hum? Fa tena marina anefa ireny teninao teo an. Ianao hoa tsy hamerina an'ireny intsony aho hoa. Tiako ange nareo mianaka e. Sasa ange malahelo be tsisy anareo tsy maintsy izany no ataoko. Zany. Matokia an'Andriamanitra tsy maintsy mahita vahaolana foana tsika. Zany zanako. Nanomeza rehetra nananao Teny tianao Nitia tamin'ny fo Tsy fantatrao ny tantara taloha Diso lalana ianao Diso lalana ianao Niatsampy tamin'ny hazo tsy fantatra Ny lasany rehetra ankamatatra Diso lalana ianao Diso lalana ianao Toky ankamorana dia natamana Indrisy ho ratsy fiafara Diso lalana ianao Diso lalana ianao Dia ny tia, dia ny faly Sambatra ery fa ho tafita.